Ny filohan'ny antoko malagasy tonga saina na ny MTSNQ dia nitondra ny fomavijeriny makasika ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny indrindra ny zavatra rehetra mifamofao eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao fanazavana azy. Tsy mahazo vezivezy ho any vao ny fanahyntsika mianakavy ary fanahyny tompony andraikitra. Tsy mivezivezy ny fanahy fa nitazona dia zavatra tsotra. Mitaona ho avy ary misy ny fifidiana, mila jainy io daty, mila tanterahana anatin'ny mangarahara ary anatin'ny filaminana tanteraka. Dia ny zava-dehibe dia hoe ny ho avintsika mianakavy a tokony hilamina tanteraka mandritra ny telopolo taona ary mahazo filoham-pirenena vaovao tsika. Filoham-pirenena manana fahendrena ampiavana vahoaka malagasy tsy akanavaka hikarakara ny vahoaka malagasy iray manontolo fa tsy hikarakarany tenany ary filoham-pirenena intsinjy no avintsika rehetra tonga anome asa anome fahasoavana any olona tsirairay. Zay zany ka saro-piaro zay a amin'ny atongavantsika amin'izany tanjona zany dia zay ny mampijoro anay ary zay ny zavatra hiadianay isan'andro.